fiainan'i Abrahama. Satria i Abrahama nianatra sy niezaka nampiasa finoana tamin'i Jesosy mbola tsy tonga. Enao miaina aty amina vanim-potoana taoriana ny famonjena vitan'i Jesosy sy ny zavatra be dia be novain'i Jesosy ho anao. Vakiko ilay teny amin'ny anaran'ny Tompo an. Mba ho rain'ny olona rehetra izay mino an i Abrahama na dia ny tsy voafora aza. I Abrahama dia natsangan'Andriamanitra ho rain'ny mino. I Abrahama izany dia rain'ny finoana taloha. Tamin'ny voalohany i Abrahama nino, henoy amin'izay fa ohatr'izao ilay finoana taloha dia raha izay ny henonao ao anatinao dia mbola finoana taloha izany ilay mampahazo aina anao hifandraisanao amin'Andriamanitra, nefa Andriamanitra te hamangy anao amin'ilay karazana fahatsapam-pinoana miainga amin'izay efa vitan'i Jesosy. Henoy àry. Tamin'ny voalohany i Abrahama nino fa possible afaka hiasa, afaka afaka hitranga eo amin'ny fiainany le fahagagana azahoany taranaka nefa izy mivady an efa antitra, efa nitsaha-jaza, Saraha momba, marihana fa i Abrahama tsy momba. Ndry vao nananina tonga dia nananina. Ny kibon'i Saraha maty, izany hoe raha ny hita maso izany dia ohatran'ny hoe tsy hitranga mihitsy le mba fanirian'ny fo. Fa i Abrahama nino fa afaka hitranga ny zavatra antenainy. Henoy amin'izay a, zavatra. Tany amin'ny zavatra ilay finoana niasa be tao amin'ny Testamenta Taloha. Dia voaporofo ao anatin'ny Tenin'Andriamanitra fa ny fahatongavan'i Jesosy no nahatonga ny olona afaka hifantoka amin'Andriamanitra. Henoy a. Rehefa tonga i Jesosy, izay ny olona vao tena afaka nifantoka tamin'Andriamanitra. Fa talohan'ny fahatongavan'i Jesosy, nifantoka tamin'Andriamanitra ihany ny olona fa adiny iray eo dia tonga dia lasa any amin'ny miracle ny sainy. Fa rehefa tonga i Jesosy, izay vao afaka tena nibanjina an'Andriamanitra ny olona. Ny finoan'ny Testamenta Taloha dia hoy izy ny Hebreo toko 11 andininy voalohany, Fahatokiana ny amin'ny zavatra antenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Jereo, tsisy resaka Andriamanitra mihitsy ilay izy, fa resaka zavatra azon'Andriamanitra ovaina, azon'Andriamanitra kasihana, azon'Andriamanitra baikoina, azon'Andriamanitra kitihana, azon'Andriamanitra anaovana ny asany. I Abrahama izany nahatonga azy ray mino, dia nino izy fa possible le miracle. Raha eto zao ianao androany maraina, zay ny ao anatinao ao, tsy ratsy, tsy diso, fa tsy mety intsony satria rehefa ho avy Jesosy, tsy finoana miracle no ampiakarany anao fa ny finoanao Azy. Ary mbola misy ihany.